tsisy fetra, tsisy fetra. Ny Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra. Ny tomoera mamoa voa tsara, tsy mianjera sady tsy tara ny tarigetra. Tsisy fetra re. Tsisy fetra, tsisy fetra, tsisy fetra. Ny Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra. Ny tomoera mamoa voa tsara, tsy mianjera sady tsy tara ny tarigetra. Itaro ny valako e. Tsy mandroso no halako e. Velaro ny faritra anjakako. Ampiakaro amin'ny fahefako. Itaro ny valako e. Tsy mandroso no halako e. Velaro ny faritra anjakako. Ampiakaro amin'ny fahefako. Zanak'Andriamanitra, zanak'Andriana, tsy mba faty anay ho an'ny fitahiana. Sady locos rema teolojia, tsy mba faty anay ny mahita fitia. Zanaka tsy manao tsinontsinona e, loza ho ambinina fa tsy manina e. Andriamanitra ay tsy hita afenina. Andriamanitra tsy hita fesifesena. Itaro ny valako e. Tsy mandroso no halako e. Velaro ny faritra anjakako. Ampiakaro ny fahefako. Itaro ny valako e. Tsy mandroso no halako e. Velaro ny faritra anjakako. Ny herinao ano fahefako. Aza avela Jesosy e. Tany, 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 tany. Tsisy fetra, tsisy fetra, tsisy fetra. Ny Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra. Mitomoera mamoavoa tsara, tsy mianjera sady tsy tara ny tarigetra. Tsisy fetra re. Tsisy fetra, tsisy fetra, tsisy fetra. Ny Andriamanitra mahay manao ny zava-drehetra. Mitomoera mamoavoa tsara, tsy mianjera sady tsy tara ny tarigetra. Itaro ny valako e. Tsy mandroso no halako e. Pasteur nijery ny zava-nisy teto, inona no azonao ambara? Mandeha ny asa zany ny eto fa le fitaomana tany no tena mafimafy be, ilaina tanamaro, ilaina tanamaro. Tokony manao programme daholo ny fiangonana isaky ny lahady mitondra hitonana tany mankaty satria le mpiasa miasa andavanandro tsy de tena mpiasa be dia be nefa ny tena asa be ato zany le mitona an'le tany e, de raha ohatra ka amin'izao fiaingàna zao tsika mba manao ezaka isaky ny lahady, anjaran'ny régional ny mandamina anazy. Miaraka amin'ny Ambohimarina zany hoe milahady zao milahady zao a, de anona sy anona sy anona, farafahakeliny zany mila olona farafahakeliny zato isan-kerinandro eto isaky ny lahady taona an'io tany io satria lasa tendrombohitra be ary le tany, de mba raha mba misy olona farafahakeliny zato zany zato zany ary hitako hoe mbola kely a, fa tokony olona efa eo amin'ny 200 isan-kerinandro eo na 300 zany no tokony olona tonga, io miambavy miandahy na ny ankizy ary afaka mitaona Eran'ny harona kely na tapaky ny gony kely dia efa mety zany mba hampavetivety an'ilay asantsika satria tsika mandrapatonga ny treize aout zany a tokony efa misy zavatra efa afa mitsangana eto zany ny fototra sy ny retraretra fa raha avela amin'le mpiasa madinika eto fotsiny izy io a tena mety na telo taona ary mety mangato fototra eto foana tsika raha zao ny fandehan'ilay izy zany. Tamin'ny lahady teo Pasitera nisy ohatra nataon'ny paroasy Ambohimanambola ny iray tonga niaraka teo. Manao ny amin'izay. Maromaro any ilay paroasy. Ambohimalaza. Ambohimalaza. Tonga indray tonga niaraka daholo ny rehetra rehetra dia nisy olona 200 mahery ange teto notenenin-jareo zany e. Dia efa mba nahavita zavatra be dia be ihany izay. Ka raha misy ohatr'izay foana isan-kerinandro zany ny isaky ny lahady dia mandehandeha haingankaingana ihany ny asantsika satria eo fito taona eo ange hoe nanaovana anazy ity nefa raha ohatra ka zao fiaingàna zao no niraikiraika mety tsy tratra indray le fito taona. Izy io ve voatery alahady ihany raha misy afaka andavanandro? Ka raha misy afaka moa andavanandro vao mainka tsara manatona an-dry zareo aty fotsiny dia hoe mba libre dia mba mitotoana izay vitany eo izay mba afaka. Fa ny alahady manko hoe tsy fiasana sady tsy mianatra ny mpianatra dia iny no mba hihazakazahana mankatò. Hay dia naheno indray za hoe ny Ambohimarina indray ary no ohatran'ny vitsivitsy a. Ny mamonjy aty rehefa alahady ohatran'ny tena tsy mety izany a. Fa tokony hahatsiarotsiaro tenany amin'izany ihany tsika aty Ambohimarina satria aty amintsika no anaovana azy, tsika ary no tokony ho betsaka isaky ny lahady. Ny amin'ny fitaovana ampiasaina pasitera efa misy azo hiaingàna ve? Ka le fitaovana ange fa efa mividy tsikelikely tsika fa le ty tsy voalavaka ty ihany no mbola olana e. Iray volana mahery zay nanaovana zao mbola mandavaka fototra fotsiny satria ngeza be le toerana. Dia ngeza be le fototra, ny fototra lavanako io mbola misy iray metatra mahery koa. Nefa ny largeur an'le fototra io tsy efa iray metatra sasany koa ny haben'le largeur an'izy io. Mikasika ny fitaovana ampiasaina eto Ambohimarina tahaka ny vy ohatra pasitera ohatran'ny misy olaolana ihany izy io ny hatsarany manahoana no mety ahafahantsika izany miantso ny olona mety hanohana antsika amin'izay vy sady tsara no Fer 6, fer 8, fer 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ireo zany ny fer ilaintsika. Dia araka ny lazain'ny teknisianina hoe ny fer sudaf zany no tena tsara. Za tsy dia teknisianina moa tsy mahay an'ilay izy. Ka raha misy afaka mamatsy manao fournisseur anareo resaka vy ireo zany zao satria io zao zao no maika be aloha zany zao a. Dia mba manatona ny tompon'andraikitra ny loholona Benjamin mandefa proposition-na prix satria mila hatrany amin'ny 4000 any ny isan'ny ireo fer rond reo a, 4000, 3000, be dia be mihitsy zany le ilaina amin'ilay izy ka raha misy afaka mi-fournir an'ilay izy mitondra ny prix-ny manao offre zany dia manatona ny loholona Benjamin zany mba hamoramora kokoa ny fifanatonana ho antsika ato anatiny zany. Tsika ato anatiny zany.